Zoma faha 26 ny volana jolay 2019. Arahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Somary hafa kely ny sarintsika amin'ity andron'ny zoma ity indray. Hitantsika ny rahona izany mbola mitoetra amin'iny ilany antsinanan'ny nosy iray manontolo iny, ny ilany andrefana moa dia mazava be amin'ny ankapobeny, izany hoe ny handrafitra ny toetry ny androntsika ny alizay antonony hatreto. Ny tsara ho marihana, mbo saika ho mafy ny fitsokan'ny rivotra manerana ny nosy afa-tsy ny aty amin'ny faritra afovoany andrefana aty no alefaka izay rivotra izay. Noho izay antony izay ihany koa no tokony hitandreman'ny mpanjono an-dranomasina hatrany amin'ity morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo ity hatraty amin'ny atsimon'ny Nosy aty izany. Raha ny toetry ny andro ho amin'ny asabotsy faha 27 ny volana jolay ary, Manorana aloha izany ny aty amin'ny faritra ny Sambava, Antalaha iny, dia aty amin'ny faritra ny Atsinanana, aty Vatovavy Fitovinany, tonga hatrany amin'iny Atsimo Atsinanan'ny Nosy iny. Manerika indraindray izany ny aty amin'ny faritry ny Mangoro, ny ilany atsinanan'ny Analamanga, atsinanan'i Vakinankaratra, Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra ary Ihorombe. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny na dia somary ho lalovan-drahona ihany ary ny any amin'iny faritra ny Diana iny. Ny tolakandro mbola manorana hatrany izany ny aty amin'ny faritr'i Diana, Sava, Analanjirofo, Atsinanana, dia somary mandrahondrahona indray ny andro ny aty Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana aty. Hisy hatrany ny herika indraindray aty amin'ny Mangoro, ny ilany atsinanan'ny Analamanga, Vakinankaratra, Amoron'i-Mania ary Ihorombe. Ny faritra hafa moa dia maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny mari-panantsika manodidina ny 8 hatramin'ny 11 degré celsius ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany ary ny 16 hatrany amin'ny 23 degré celsius ny amin'ny faritra hafa. Raha ny mafana indrindra dia hoe amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny, 32 degré celsius ny any Mahajanga any, manodidina ny 30 hatramin'ny 29 hatramin'ny 31 degré celsius ny any amin'ny faritra avaratra andrefana. Ny aty amin'ny faritry ny afovoany moa 17 hatramin'ny 19 degré celsius. Ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara mandraondraona ny any Nairobi any, maina be daholo ny andro ny any Johannesburg sy ny any Paris ary ny nosy manodidina antsika dia misy ny orana izany ny aty amin'ny Maurice sy Seychelles aty ary La Réunion, maina ny andro ny any Mayotte sy Comores. Dia hatreto ny fotoana niarahako taminao, mametraka ny veloma mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy. Veloma!